Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 13 aogositra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 14 aogositra 2024 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, hanorana tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'Antalaha. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tendrony avaratra, hahery ny ranomasina, hahavon'ny onjo roa faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana mahalana, ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray, hahavon'ny onja roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra ny rivotra ny maraina ny any avaratr'i Mananjary ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny any an-kafa. Ho avy atsinanana ka ho sivy kilometatra isan'ora ny rivotra ny tolakandro. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Avo ny onja, iray faingo efatra hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo dimy metatra manakaiky an'i Taolagnaro noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny telo metatra, misy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Morombe. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny telo faingo dimy metatra, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjon'ny vilan'andro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky an'i Melaky. Adinam-panonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra, hahatratra roa metatra rehefa manakaiky an'i Morombe. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onjo ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjom-bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onjo ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.